Nivohitra kosa nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety izay notanterahin'ny Alliance Ambodivona tetsy amin'ny Hotel Carlton tetsy Anosy fa nolavin'ny fitondram-panjakana ny Téléthon izay saika nokasain'ity Alliance Ambodivona ity notanterahina ho entina indrindra hanampiana ny tra-boina. Izay ny mahakasika an'iny fa eo amin'izay fitokonana izay hatrany dia nangataka ny tsy hampiakarana ny hofan'ny trano heva hofain'izy ireo ny eo anivon'ny Toeram-pivarotana lehibe Avance Center ny mpanofa ny toerana androany. Nisy ny hetsika fanairana naharitra ora telo notanterahin'izy ireo androany teny Behoririka. Nikatona avokoa ireo toeram-pivarotana teto amin'ity toeram-pivarotana lehibe Avance Center Tsiazotafo ity tamin'ity androany ity. Tsy nisy na iray tamin'ireo mpivarotra miisa 330 izay mampiasa ity toerana ity no nisokatra teo anelanelany tamin'ny sivy ora ka hatramin'ny tamin'ny 12 ora atoandro teo. Anton'ity fanakatonana tsena ity ny fisian'ny fiakaran'ny hofan-trano hatrany amin'ny 30% ampiharin'ny tompon'ny toeram-pivarotana amin'izy ireo ary saika voakasik'izany fisondrotana izany avokoa ireo mpanofa ny tranoheva ao an-toerana. Nanapa-kevitra ny hiroso amin'ny fitokonana fanairana ireo mpanofa ny toerana androany rehefa tsy nahazo fihaonana hisian'ny fampidinihana amin'ny tompon'ny toeram-pivarotana izay marihina fa teratany sinoa. Ny antony aloha izany dia mitaky ny tsy fisondrotana hofantrano satria ohatran'ny miakatra foana ny hofantrano. Ny tena marina aloha misy miakatra hatrany amin'ny 30 pour cent isan-taona izany, izay zao mahita misy contrat de bail hoe isan-taona. Ilay izy angamba tsy voafaritra hoe izao satria samy samy manana ny ny hofantrano satria samy manana ny habehany fa ny efa voasoratra fotsiny izany dia miakatra eo amin'ny 30 pour cent eo. Ny solontenan'ny tompon'ny trano dia nanambara fa ny taona 2006 no nisy fampiakarana farany ny hofan-tranon'ireo mpivarotra eto anivon'ity toeram-pivarotana lehibe ity. Raha ny tena marina izany hatramin'ny 2006 tsy mbola nampiakatra hofan-trano izay fa crise lava Madagasikara. Dia mba mahatsiaro maty ohatran'ny olona rehetra rehetra hoe rehefa miakatra ny fiainana dia mba te hampiakatra ny tompon-trano kanefa manenjana koa ny mpanofa trano dia tsy maintsy misy ny zavatra ohatr'izao. Dia aleo izy hiresaka, aleo izy hanao izay tiany hataony rehetra rehetra na ny tompon-trano, za tsy manao hoe ny tompon-trano na ny mpanofa fa aleo izy hifanao an'izay tiany atao fa io zany tsy mety raha koa raha ohatra hoe tsy avela manao ny ataony ny olona, lasa ohatran'ny hoe abcès tsy mety vaka mihitsy zany dia avy eo samy manao izay tiany atao aloha. Zay ny anazy. Normalement ve izy ireny tsy misy fifanarahana tany am-piandohana hoe ohatran'izao? Misy fifanarahana sady misy ny lalàna mifehy azy, misy ny atao hoe indice avy any amin'ny stat mifehy ny fampiakarana hofan-trano, misy ny contrat nifanarahana. Dia zay e, io consensus io zany dia aleo aloha andeha araka izao raha zay zany. Andrasana aorian'ity hetsika ity araka izany ny hisian'ny fampidinihana eo amin'ny roa tonta.